Zay no mahakasika an'iny fa mbola sokajian'ny fiarahamonina malagasy toy ny fady ny fadim-bolan'ny vehivavy ary miteraka fanilikiliana maro samihafa miseho amin'ny endriny hafa ihany koa izany. Andao resahana ny fadim-bolan'ny vehivavy io anefa ny loha hevitra izay novoizin'ny Walter Aida niaraka tamin'ny mpiara-miombina antoka aminy tamin'ny andro natokana ankalazana ny fahadiovan'ny vehivavy. Mandritra ny fadim-bolana, tanjona tao anatin'izany moa ny fampafantarana fa zo fototra ho an'ny vehivavy ny fahadiovana mandritra ny fotoanany fadim-bolana. Araky ny fanadidiana nataon'ny Walter Aida tamin'ny taona 2018 teo anivon'ny kommuna ambanivohitra telo dia Atsapany Mahazo ao anatin'ny distrikan'ny Faratsio, Sahavitana ao anatin'ny distrikan'ny Moramanga ary Moramanga izay nanadiadiana vehivavy efa mandeha fadim-bolana misy 20%. Dia fantatra fa latsaky ny 100% amin'izy ireo no manana salaka lamba fampiasa mandritra fotoana ny fadim-bolana any amin'ny toerana dalako masoandro. Mahery ny 50% kosa no manana izany amin'ny toerana miafina toy ny anetsa na ao an-trano, ary misy mihitsy aza ireo manary izany rehefa afa mampiasa azy. Tsy lavana ihany koa ny fanadiadiana ny fisian'ireo vehivavy mampiasa salaka lamba tokana mandritra ny 5 andro andehanany fadim-bolany ka tsy manahy izany fa rehefa avy ampiasaina dia sasana ka verina ampiasaina avy hatrany. Hitantaratra tamin'ity fanadiadiana ity fa mbola mipetraka eo amin'ny fiarahamonina malagasy ny fanasokajiana ny firasana ny fadim-bolana ho toy ny zava-pady ka mahatonga ireo vehivavy anafina izany. Ny fiarahamonina eto Madagasikara ny fadim-bolana na ny fiantsoana azy ary hoe fadim-bolana dia efa azo lazaina hoe karazana fady ihany izany. Misy olona nanaovana fanadihadiana moa izany tany amin'ny faritra teto Madagasikara dia teny mihitsy hoe na tonga an'ilay fadim-bolana dia hoe fady volavolanina, izany hoe fady resatra sahana. Dia izay mihitsy ny eto amin'ny fiarahamonina eto Madagasikara, tsy firesaka ilay izy fa ny olona any ambadina olom-pady tsy mifampiresaka momba an'izay. Dia noho izany maro ny olona tsy mahafantatra hoe inona marina moa no mitranga alohan'ny antongavan'ny fadim-bolana fa rehefa tonga ilay izy efa fantana hoe ve misy an'izao. Dia maro ihany koa ny olona tsy mahafantatra hoe ahoana ny tokony ataony entiny mandray an-tanana ny fidiovana sy ny fahasalamana. Dia anisan'ny mahatonga ny vohoka lo loatra na ny vohoka tsy niriana ny tsy fahafantarana ny manodidina ny atao hoe fadim-bolana fanisana andro sy ny sisa. Ho an'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabeany amin'ny tapany avaratry ny nosy iny dia mihatra ny fanilian'ireo vehivavy mandeha fadim-bolana. Ohatra amin'izany tsy fahafahan'ny vehivavy mampiasa ny varavarambe hitambarany be sy ny maro amin'ny fotoana andehanany fadim-bolany ary efa misy mihitsy ny varavarana tokana ampiasainy. Eo ihany koa ny tsy fahafahana mandray anjaran'ireo fomba amam-panao nentim-paharazana samihafa. Tamin'ity andro ny 28 ity natokana indrindra ka lazana ny fahadiovan'ny vehivavy mandritra ny fadim-bolana dia nanamafy ny fanentanana ny tokony resahana ny fahadiovana mandritra ny fadim-bolana izay zo fototra ho an'ny vehivavy ny Walter Aida sy ny mpiara-miombina antoka aminy. Tonga izao ny fotoana mba iresahana ny zavatra tsy firesaka nefa tena mahakasika ny olona maro eto ambonin'ny tany. Raha horaisintsika amin'ny isa tsotsotra dia mahita 8 ny isan'ny vehivavy eto ambonin'ny tany isan'andro ny tonga fotoana. Raha ohatra ka mponina eto ambonin'ny tany ny atsasany vehivavy daholo dia tokony hojerena manokana izany mba hiainan'ireo vehivavy ireo ampamendrehana sy azo antoka tsara ny fadim-bolana. Ahafantarana hoe inona ny tokony ho fantatra, azahoana ny karazana fototra-drafitrasa na ny rano na ny savony hiainany ahafahany midio mandritra ny fotoana io mba hisiny ny fampandrosoana fa indrindraindrindra ihany koa ny famendrehan'ny maha-olona. Iompanan'ny fanentanana ihany koa ny fampirisihana ny ray aman-dreny sy ny zanaka efa piresaka mikasika ny fadim-bolana ao an-tokantrano. Ny firasahana izany amin'ny sehatra ny fanabeazana tanora toy ny any an-tsekoly eo anefa ny fikambanana aina aman-jery sy ny tambazotra tseratsera. Ary farany ny fampafantarana mikasika izany ataon'ireo mpanentana ara-pahasalamana sy ny mpitsabo.